dia mananitra ny araba mba ampiraritsoa atsika rehetra ny fiadanany tompo aminao izay manome antsika tombonandrom-pahavelomana afaka tafaraky eto indray. Raha misy fampianarana mila azontsika kristianina ary mila eritreretintsika dia ny fampianarana ny amin'ny atao hoe fahaizana manavaka. Fahaizana manavaka manoloana ny zavatra hita, fantatra. Fa rehefa tsy ao amin'ny olona izay fanahy mahay manavaka izay dia manjary sahirana miaina amin'izao fiainana misy atsika ankehitriny izao. Ataontsika angataka an'izany fanahy mahay manavaka izany na esprit de discernement mba omen'ny tompo antsika amin'ny zavatra rehetra izay renesintsika sy ho hitantsika ary atrehintsika ao amin'ny andavanandrom-piainantsika. Vavaka isika. Raha eo misaotra anao izay raha omenao fotoana indray mbola afaka mianatra ny teninao. Ny fanirinay dia ilay fanahinao mpampianatra, ilay fanahinao fahazavana, ilay fanahinao mahazonay, mahay manavaka ny tsara sy ny ratsy, mety sy ny tsy mety, ny marina sy ny tsy marina, mba hiainanay hifanaraka amin'ny sitraponao. Dia aminao indray ny ametrahanay ny fotoana iarahana eto, aoka ny fanahinao iloha lalana ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Dia mampianaranay fa te hianatra aminao zahay. Saotra Tompo. Amen. Mitandrema manoloana ireo mpitarika sy fampianaran-diso. Misy ve fampianaran-diso? Misy ve mpitarika ny olona mamily ny olona amin'ny lalana tsy izy? Ary tsy vaovao zany. Efa hatramin'izay nisy tsiny zany atao hoe fampianaran-diso izany. Dia izay no mahatonga antsika hijery andrano hoe tandremo hoe ny fampianaran-diso. Tandremo. Ary amin'izao fotoana tena maniry ohatry ny anana ny fikambanana kristianina sy ny fiangonana kristianina. Fa eo tsika mahay mijery hoe inona ny vary ary inona ny tsiparifary. Iza ny mpiandrondry ary iza ny mpiandrondry tahaka ny ambody mitafy ody zanak'ondry. Fotoana zao ilana an'izany. Dia ny ahafahana manana an'izany dia ny toe-tsain'ny kristianina tany Bery. Rehefa tonga ao amintsika ny toe-tsain'ny tahaka ny kristianina tany Bery dia afaka mamakafaka, mandalina, manavaka ireny fampianarana tena izy sy ny fampianaran-diso ireny isika. Haitsika tsara fa i Paoly tamin'ny dimissionnaire ny faharoa dia nandeha nitoro ny filazantsara dia nasaina ny epita tany Makedonia dia tonga tany Filipi izy dia nahatonga ary Lydia ny ovafo dia avy eo ny epita tany Tesalonika indray izy dia niteraka fiovam-po tamin'ny olona manodidina tany ary anisan'izany lay mpiandry fonja. Dia avy eo niala tao Tesalonika izy dia nipita tany Bery nasaina nitsoaka marimarina kokoa hoe ndany ianao mitsoaka miala eto Tesalonika. Dia rehefa tonga tany Bery izy dia nampianatra. Fa rehefa nampianatra izy tao Bery dia tena hafa kely ny olona tao Bery. Ahoana izy ny asan'ny apôstôly toko 7:20 mamaky sika amin'ny anaran'i Jesosy tompo manao hoe ary ny toe-panahiny dia tsara noho ny tao Tesalonika satria nandray ny teny tamin'ny zotom-po indrindra izy ka nandinika ny soratra masina isan'andro na marina izany na tsy. Ireo zany tsy le karazany olo hoe zany ary ny tenin'ny Paoly isaorana ny Paoly. Na izany ary ny tenin'ny Paoly na izany ary ny fampianaran'ny Paoly dia tsy nihinanam-bolony izy. Fa namarininy tamin'ny tenin'Andriamanitra hoe tena mitombina ara-tsoratra masina ve zany fampianarana zany sa tsy. Ary zany kristianina oatra zany ny ilain'ny taonjato faha 120 misy atsika. Tsy kristianina hoe zao mihitsy ny teneniny anina, zao mihitsy ny fampianarana tamin'ny télé, tamin'ny Facebook, tany amin'ny ligue, tany amin'ny fiangonana ry. Manana ny toe-panahy tahaka ny kristianina tany Bery. Zay tsara lavitra ny toe-panahiny no ny tany Tesalonika. Satria ny tany Tesalonika nandalo Paoly dia faly ery nandray ny tenin'Andriamanitra. Fa tsy namakafaka hoe tena izy marina ve zany. Dia hitanareo niza mampianatra
dia hamarino amin'ny tenin'Andriamanitra. Mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra ve zany sa mifanohitra amin'ny tenin'Andriamanitra? Azontsika tsara. Kanefa ianao tsy halala vola sandoka na meko $100 ary ianao. Faly irenao nazo hoe $100 nefa tsy hainao koriny hoe sandoka. Fa raha ianao meko 20 000 ariary a na 10 000 ariary, vao jerenao de tonga de fantatro hoe maninona. Fa maninona ny fantatro hoe sandoka iny? Satria raisinao foana, ny kirakirainao foana, nampiasainao foana, de hainao ny maninona. Manafaka an'ilay izy sy tena izy. Ny olona tsy mikirakira tenin'Andriamanitra, ro vao fitapitako ny fampianarana rehetrarehetra io, zao indray hony de makary, diso indray le fampianarana io fa zao indray hony de lasary. Fa ny olona rehefa mikirakira tenin'Andriamanitra, manana ny fanahin'Andriamanitra de tsy azo fitahana amin'ireny karazam-pampianarana ireny. Zay mahatonga antsika mpiara-maka ny Baiboly hoe ny zava-dehibe indrindra tsy ianao manatrika fitomba afaka ohatr'izao na fiaraha-mandinika soratra masina, tsy zany ny zava-dehibe ny mpiara-maka ny Baiboly. Fenao mamaky Baiboly rery rehefa tonga any atrano, indrindra fa any amin'ny tsisy pahita. Zany ny tanjo mba hahatonga anao an'inona? Olony tenin'Andriamanitra. Androany zao tsika de namaky ny Apokalipsy 5 sy amin'ny ahoana. Fa inona ary ny vakintsika androany? Mafimafy ery mpiara-maka ny Baiboly, inona vakiana androany? De mieritrereta tsara raha sanatria izany ianao tia manaintsika fampianarana nefa tsy mamaky tenin'Andriamanitra isan'andro. Tsy mpiara-mamaky ny Baiboly ianao zany, fa mpiara-manendrika fampianarana. Tena sérieux zany teniko anareo zany. Aloha ny idirako amin'ilay fampianarana de mila miverina mifototra mpiara-mamaky ny Baiboly, ny mpiara-maky ny Baiboly. Ny taonan'ny olona hifanerasera amin'ny tenin'Andriamanitra isan'andro de reny karatra kely reny a no fampiasa. Tsy vidina mofo dopaina ray akory, sakafo heritaona, de mba hividiany ny olona, hitondray ny olona an'ireny karatra reny, mba tsy ho voafitaka izy. Aza atao makaty akory izy, fa tao mizy aloha eo amin'inona tenin'Andriamanitra isan'andro, de miona mitompo ao anatin'ny tenin'Andriamanitra izy. Mazava ve noho izany ry mpiara-maka ny Baiboly ny zava-dehibe antsika, tsy hitaonan'ny olona amin'ny département na amin'ny cellule de prière na amin'ny inona voalohany indrindra, fa hitaonan'ny olona iona amin'ny tenin'Andriamanitra isan'andro. Mazava ve? Raha tsy zany a ndana miditra fikambanana hafa, fa ny fikambanana hafa mety zay ny tanjo, fa ny mpiara-maka ny Baiboly atonga ny olona maky Baiboly isan'andro. Ao a mazava de anana ny toe-panahy tahaka ny Elizy, Kristianina taiza tany Bery. Ary ny toe-panahiny reo de tsara noho ny tao Tesalonika, satria nandray ny teny tamin'ny zotom-po indrindra izy ka nandinika ny soratra masina isan'andro. Na marina izany na tsy. Inona no namarininy tamin'ny tenin'Andriamanitra? Lay fampianarana zay voarainy, lay fampianarana zay reny. Ka na Paoly apôstôly azy de namarininy tamin'ny tenin'Andriamanitra hoe marina fe zany. De za rehefa mampianatra de mba marino ihany karaha tsy endra misy diso de teneno aho, fa za koa tsy afaka iambo hoe sa tena mahaino zato isan-jato. Tsy hainao a, fa mety ny fieveranao, conviction personnelle anao, fa zany marina ve nambarany soratra masina. Azo zareo de mila mifampianatra koa tsika kristiana. Mazava de aza mihefitena omanao ny mahay an'io, fa ny tompony mampianatra anao an'io. Izy ary inona daholo reo fampianaran diso tokony ho tandremantsika. Izy manondro inona ary inona manondro inona lay votoatiny. Mazava ve? De indraindray lay olona vao mijoro de tokony ho fantarinao hoe inona ny ao ambadika. Fa anisany izy reo mpampianatra diso de reo mpivady-pinoana. Reo mpivady-pinoana niala tamin'ny finoana kristianina de nivadika finoana hafa. Na ndraindraiky io reo mpivadika fiangonana niala tamin'ilay fiangonana tany de nakary satria nare fampianarana hafahafa. De ny olona tahaka reny matetika amin'ny mpivady-pinoana de olona masika, olona tia miady hevitra, olona miseho azy manany
marina ary ny zavatra tsara ny raisiny taloha zay ny fananinina diso daholy. Misy ve zany azafady? Ary ny olo ohatran'io dia le olona na miteny aza dia hitanao hoe masika, enjana, tsy mitory fitiavana fa mitory fankahalana, mitory fanamelohana, fa tsy mitory ray filazantsara ny fitiavana. Dia vao miteny fotsiny olona dia fa hitanao amin'ny attitudany. Tsy milamina zany, tsy milamina zany. Hoy Paoly tamin'ny Timoty voalohany 4:1, 5 ka hatramin'ny 5 ataovy ao ambany masonareo dia mampiara-maky ny baiboly antsika dia iarahantsika mamaky zany. Timoty voalohany 4:1, 5 ka hatramin'ny 5. Raha misy olona manao fampianarana hafa noho izany ka tsy manaiky ny teny tsy misy kilemo dia niany Jesosy Kristy tompontsika sy ny fampianarana izay mahatonga ny toe-pana araka an'Andriamanitra dia mieboebo foana izy, ka tsy mahalala na inona na inona fa adala amin'ny fiadinkevitra sy ny fiaditeny izay mahatonga fialonana, fifandirana, fanaratsiana, fiahiahin-jaty, fifandirana lalandava, fanao ny olona vetaveta saina sady efa niala tamin'ny fahamarinana, manao ny toe-panaraka an'Andriamanitra ho fahazomin-javatra. Intérêt manao ny asa an'Andriamanitra. Ary ny olona tahaka an'io dia ny enazy dia zao hoe miteraka polémika ny fampianarany. Ary zany mihitsy ny dediavina, hiteraka ady hevitra, hiteraka fifandirana, hiteraka fisarana, hiteraka fiadikevitra. Misy ve zany amin'izao fotoana? Misy zany. Ary malala olona ohatr' zany a, mba nitezana tato amin'ny liga any, tratra ny fanahy mamitaka, dia manao fampianaran-diso, dia zay rehetra raisiny tato hoe tsy izy daholo reny, diso daholo reny, dia miteny eny amin'ny tele, mampianatra etsy sy eroa. Jerenao nefa tena hoe fampianaran-diso zany, miady hevitra miteny, tia manaratsy ny hafa. Jesosy Kristy tsy lany fanaratsiana tamin'ny hafa fony tetỳ tany, ary niala tamin'izay rehetra ka ady hevitra izy ka na ny mpianana ary dia nytenenina asa farahina miady hevitra amin'izany. Fitiavana toriana, ny famonjena ambarana, ny fahamasinana hitaizana ny olona. Fa ny hafantaranao fa mpampianatra sandoka izy dia niala ilay fampianarana fototra izay mbola resahako anareo amin'ny farany, dia mampianatra zavatra hafa, na mampianatra n'iny ihany izy fa ampiny zavatra hafa, ampiny zavatra hafa. Dia ny hafantaranao fa mpampianatra sandoka iny dia zao mieboebo foana izy ka tsy mahalana ny inona inona, miseho ho kanefa tsy. Dia matetika ny olona ohatran'io misoratena ho pasteur, manao autoproclamation amina titre eo amin'ny fiainany. Ary matetika ny olona ohatran'io koa manala ny olona amin'ny fiangonana, tsy izy io fiangonana mela tao. Aty amintsika ihany tsisy izany amin'izao fotoana. Tena misy ve? Manala ny olona amin'ny fiangonany. Fampianaran-diso zany. Fampianaran-diso zany. Ary mpampianatra mpisandoka reny. Meboebo izy ka tsy mahalala inona fa adala amin'inona? Fiadikevitra, fiaditeny izay mahatonga fialonana, fifandirana, fanaratsiana, fiahin-dratsy, fifandirana lalandava, fanao ny olona vetaveta saina sady efa niala tamin'ny fahamarinana manao ny toe-panaraka an'Andriamanitra ho fahazon-javatra. Te ho mpitarika
de mba te hanana olona ho tariny azarao tandremo tsy anaran'olona eto fa misy zany azarao miala amin'ny fampianarana fototra zay nomena de ny amin'ireny hoe baiboly tenin'Andriamanitra ny famonjena de ny fandraisana ny Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao fa misy miteny raha tsy atao batisa tsy voavonjy ahoana ozy izy ny baiboly zay mino sy atao batisa no fa zay tsy mino no elohiny anontany ianao a vita batisa ve lay lehilahy nombona teo ambony hazo fijaliana vita ve niankina tamin'ny batisa ve ny famonjeny tsia fa ny finoana no mahavonjy fa saingy zao rehefa mino ny olona de manao batisa izy satria miarana levina tamin'ny Kristy ny fahotany de niarana tsangana tamin'ny Kristy amin'ny matin'ny fiainam-baovao aminy de raikitra indray adevitry ny mpampianatra sandoka hoe tsy izy mipadisan-jaza fa ny olo-dehibe ihany zao amin'ny mpiara-maka ny baiboly de zao hoe et ceci et cela misy ity ary nisy ko ty tadidinareo le hoe misy olona miteny raha tsy atsoboka amin'ny rano be de tsy batisa zany io na salisana aloha na ampandrona forme daholo zany le sasana aloha ateboka eto rano adoboka ny anaty rano le olo fa anontany anareo lay lehilahy mpiandro fonja rehefa nirary Petera va ny fonja de nainga mony teny izy de miteny ry Petera aza mamony teny fa mbola ato zay de ahoana ozy izy inona nataoko mba de ahoana ozy izy Paoly minoany Jesu tompo de vonjeny ianao sy ny de nino izy ary lazain'ny baiboly hoe ary de nino izy reo de natao batisa izy sy ny ankonana nisy ranobe ve tao ponja sa lasa zao voaka nakany ranobe ny kopaloha fa tao ihany izy natao batisa zay le hoe nandia amin'ny baiboly izy ny ankonana possible nisy akizy tao noho zany tandremo hoe misy fampianarany diso be dehibe am'izao fotoana et ceci et cela zay ny mpiara-maka ny baiboly nisy zao fa nisy ko zao nisy ny batisa an-jaza fa nisy koa ny batisa ny olo lehibe nisy ny batisa nasitra fa nisy koa ny batisa na tete fa ny mpanao fampianarany diso de extrémiste azarao extrémiste tandremo fa be dehibe am'izao fotoana no mitony teny ho mpiandriondry mpitory ho pasteur fa olona manolana ny tenin'Andriamanitra inona ihany koa ny mily tandremana am'izao fotoana reo mpisandoka ho mpanompon'Andriamanitra ary ty ianarana hoe mpanompon'Andriamanitra ty am'izao fotoana tena manahirana mahita ianao ry dada to ihanyna o neny to ihanyna mama ihanyna i bisopy ihanyna evangelistra ihanyna mahita karazana anarana be dehibe ianao am'izao fotoana i apôstôly tsy haiko na tsaratsara na manininina misy karazany be dehibe fa be dehibe ny mpisandoka taovy mba masonaro indray Petera faharoa toko faharoa andiny voalohany sy ny fahatelo Petera faharoa toko faharoa andiny voalohany sy ny fahatelo hoy ny filazany tenin'Andriamanitra hoe nisy mpaminany sandoka teo amin'ny Israely ary izy koa mpampianatra sandoka tahaka zay eo aminareo zay ahatonga mangingina saindiso mahavery ary andany tompo zay nividy azy ka ahatonga fahaverezana tampoka ho an'ny tenany ary maro no anaraka ny fijerijejony ka ireny no itenenan-dratsy ny lalan'ny fahamarinana ary amin'ny afatatry ny fitiavany areny no anaovan'ny varotra anareo amin'ny teny mamitaka efe ely zay no
tsy nijanojana ny fitsarana ireny ary tsy rendremana ny fahaverezana. Misy olona nytony teny ho mpanompon'Andriamanitra fa varota mitsangana ianao, amidy mitsangana. Ary zay le hoe amin'ny afatatry ny fitiavany arena no anaovany varotra anareo amin'inony teny mamitaka, teny mamitaka. Ary ny olona mpisandoka dia ny arenao ny dediaviny fa tsy ny fanahinao ho amin'ny fiainana mandrakizay. Ary zay le hoe mpampianatra sandoka ahatonga saina mangingina ahavery ary andany tompo zay nividy azy ka ahatonga fahaverezana tampoka ho an'ny tenany. Ary maro no aninona ozy izy anaraka ny fijerijejony. Lasa style fotsiny sisa ny fivavahana, lasa karaza ohatry ny showbiz fotsiny sisa ny fivavahana, lasa ohatry ny hoe spectacle ny fivavahana. Tsy vao zao nge nisy izany fefatry ny taloha fa reny olo reny ahoana ny fantarana fa mampianatra diso izy. Ny fampianarany diso dia zao: ny amadika anao, ny manipule anao, ny andray ny fanananao. Dia izy mpitarika manan-kareny ny mpiango ny memahantra. Ary mpisandoka ireny tena le hoe manolana ny tenin'Andriamanitra. Baiboly ny teny nantany ny Petera Jesosy hoe: moa tia va ianao, ianao malala fa tianao aho, fa hano aza ny ondrika. Fa reny mpisandoka reny koa mamaly ny valy tenin'ny tompo: moa tia va ianao, ianao malala fa tianao aho, fa vady ny tenin'ny tompo, fa hano aza ny ondrika, fa hano aza ny ondrika. Zany hoe izy ndray maninona mihinana ny ondry, ary tia mihitsy ny ondry matavy ao aminy. Ary ny ondry matavy ny karakaraika zany tsisy hoaniny. Misy ve zany azafady? Fa misy mampiasa ny tenin'Andriamanitra ho amin'ny filakarena, ho amin'ny filakarena. Ary tadiditsika tsara ny tantara amin'ny Simona, ilay mpanao magia anankiray, rehefa niona tamin'ny Paolisy. Inona ny zava-nisy? Inona ny zava-nisy tamin'izay fotoana izay? Nangataka izy mba maninona? Meo an'izany aho izy izy. Fa ohatra ny tena hafa kely nenareo intéressant. Fa ahoana izy izy Paoly taminy? Ahoana izy izy? Sanaky dia sanaky ny anomeanao an'izany. Misy olona lazaiko anareo fa mitady pouvoir mba tiana-karena. Ary ny olona rehefa makakao Afrika Atsimo ao mampatahotra. Mpanompon'Andriamanitra mandehandeha ao Afrika Atsimo ao mampatahotra aka-pouvoir. Ary misy mihitsy zany mandeha maka pouvoir nalala pasteur anankiray, tena pasteur nafinaritra, théologiana tena nafinaritra. Fa tratran'ilay fanahy mamitaka koa nakany Afrika Atsimo naka nytony hoe pouvoir vadika biby. Ny fampianarana nyzary nampalahelo, nampitomany hoe fahahoana zany. Fa misy ny olona maninona ambody mitafy ody janak'ondry, dia mila mitandriny manoloana ny reny. Voalohany reny mpivady mpinoana reny, fa mitseho azy manana ny fahamarinana dia masika ary diso daholo zay tsy anazy. Azarao ny faharoa, reo mpisandoka manao ahazom-bola ny filazantsara fotsiny. Dia tonga amin'ny hirany Samoely: ampivavaky ny olona zao sitrany ay
de lazaiko fa nahitan'izao sitrany ay tandremy fa nympanakanto nge sosiologue zavatra misy ao anatin'ny fiarahamonina no avoaka ny akira ary tena mariny zany misy manao ny fivavahana fitiadiavaka reny ary misy ary sasy hoe andeha hianatra anao pastera fa manina am'izay la directeur ny directeur gravy a fahatelo ro mpamina ny sandoka ny teny petera nananatra ny am'ireo mpisandoka manipulateur amin'ny tenin'Andriamanitra ny teny Paoly a ny am'ireo inona mpivady mpinono de manao fampianarana tsy izy fa ny teny indray John jereo tsara fa olo dehibe an'ny finoana daholo zany a de ozy izy John voalohany toko faefatra andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy ry malala aza mino ny fanahy rehetra fa zaho toetra ny fanahy na avy amin'Andriamanitra reny na ty satria maro ny mpamina ny sandoka efa lasa any am'izao tontolo zao aza mino ny fanahy rehetra fa zaho toetra ny fanahy na avy amin'Andriamanitra reny na ty satria maro ny mpamina ny sandoka efa lasa any am'izao tontolo zao am'izao fotoana manao proclamation mpaminany firy mpaminany rano mpaminany niara vao mitodratodra titra io ny olona de mampatahotra ahoana tsara inona tsara fa am'izao tsy latsy vavy fa mendamembavy ny olona misoratena ho mpaminany ary zao ny zavatra ny tenin'Andriamanitra hoe ny ahafantaranareo fa mpaminany sandoka izy raha ny teny izy de tsy tanteraka de tsy avy amin'Andriamanitra zany ny ahafantarana fa mpaminany sandoka ny olona ny teny zavatra ivelany zavatra lazainy tenin'Andriamanitra tsy zavatra hafatsony ary zany nahatonga an'ireny hoe fivavahany diso hoe nisy le hoe mpaminany ho ny Joseph Smith le niteraka ny Mormon Mahomet niteraka ny fivavahana Silamo mpamina ny sandoka manala ny olona ny amin'ny tenin'Andriamanitra de am'izao fotoana raha vao miteniteny mpaminany zany ny olona de mba mailo ihany fa ndraindray ny olona aza miteniteny zavatra olona mpanompon'Andriamanitra izy amitenao fa mpanompon'Andriamanitra iny mpanompony devoly iny fambody mitafy ho janak'ondry ary ny mpamina ny sandoka de manala ny olona ny zavatra ambarany tenin'Andriamanitra fampianarana tsisy kilemy fa mampitodika ny olona amin'ny tenany na mampitodika ny olona amin'ny zavatra hafa fa tsy mampitodika ny olona amin'ny Kristy tsy mampitodika ny olona amin'ny tenin'Andriamanitra fa ny teniny sy izy no tiany ho tadidiny ary gravy be le mpaminany tsaratsara iny a tena mialatsy aminareo fa reny le tena hoe antikrista hita maso toy ny tena ho Kristy nijereko kely le tamin'ny télé ino lazay nytirangaty nosorana ho Messi izy ray volana lasay tena ho izy ao tsy maintsy mampianatra tsika tsy maintsy mampianatra tsika fa raha olona mampianatra anao milaza hoe mpaminany dikany hoe mpaminany de mitondra ny afatr'Andriamanitra ary ny afatr'Andriamanitra de tsisy tsony ivelany zavatra ambarany tenin'Andriamanitra ka raha zavatra mivoaka ny tenin'Andriamanitra hoe faminaniana vaovao avy amin'ny tompo tsy izany fa ny tenin'Andriamanitra nomeny farany ho atsika
ary ny mpaminany atsangany dia mpaminany amerina ny olona amin'inona amin'ny teniny. Tanako tamin'ny andro Néhémie namerina ny olona tamin'inona tenin'Andriamanitra. Ny zava-baovao ve nety Néhémie sy Ezra? Moa tsy ilay tenin'Andriamanitra ihany no vakiana dia niteraka iny fibebahana tamin'ny olona na tonga ny olona ho tonga saina, fa tsisy izany faminaniana vaovao zany. Fa raha vao mivoaka amin'ny tenin'Andriamanitra ny olona tsy izy zany, fa ny mpaminany dia mpitondra ny afatry ny tompo, ary ny afatry ny tompo tsy miova ny tenin'Andriamanitra, tsy ampino ary tsy analana. Azonareo ny mpaminany dia mampitodika ny olona amin'izy amin'Andriamanitra. Ny mpaminany dia mampafantatra ny olona n'inona ny sitrapon'Andriamanitra. Ny mpaminany dia manana ny toe-tsainy Jaona mpanao batisa, izy tsy maintsy mitombo, zaho tsy maintsy miaina. Ny tena mpaminan'Andriamanitra. Ary ny dikany hoe mpaminany dia zao hoe mpitondra ny hafa tr'Andriamanitra. Ka raha olona mitondra ny hafatr'Andriamanitra tsy mampitodika anao amin'ny Jesosy, tsy mampiorona anao amin'ny tenin'Andriamanitra dia mieritrereta. Tsy izy zany e, tsy izy zany. Azay hoe aza mino ny fanahy rehetra, fa zao toetra ny fanana avy amin'Andriamanitra reny na tsy misy zany tena maninona tsy avy amin'Andriamanitra zany mihitsy, tena tsy avy amin'Andriamanitra mihitsy. Dia mora hita vao miala any dia zao miala any e, dia hainareo ny toy n'izy rehetra izay, fa izy no hita fa tsy Kristy. Dia zany natonga ny mpaminany sandoka ny Mormon, tsy ny Baiboly tsony ny ampiasaina fa les livres des Mormons. Zany mahampaminany sandoka ny Mahometa, tsy ny tenin'Andriamanitra tsony fa n'inona ny Coran, fa ny tenin'Andriamanitra zay nomeny. Efa 4 taona zay tsy miova malitsaina eo ary mandrakizay. Azontsika ary namaky ny boky Néhémie tsika afaka maliny le ny tantarany inona tany amin'ny Abrahama dia nitoy rehetra, dia amin'izao maninona ny tantara dia mbola mitoy, tsy miova iny. Azareo tsy miova iny. Ka tandremo olona manala anao amin'ny tenin'Andriamanitra, olona manala anao tsy hitodika amin'Andriamanitra amin'i Jesosy Kristy, fa hitodika amin'ny tenany ary hitondra fampianarana hafa. Dia misy olona tsy maintsy makany amin'ny mpaminany ihany nahoany. Oh le ritsy, tandremo aza mino ny fanahy rehetra, fa zao toetra ny fanana avy amin'Andriamanitra reny na tsy, satria maro ny inona mpaminany sandoka efa lasa ny amin'izao tontolo izao mitandremo. Inona ihany koa le fampianarana diso lay mpampianatra sandoka, ro mpanapatra fahefana. Mpanapatra fahefana dia jereo indray fa Joda indray no miteny. Ahoana misy izy Joda? Tsy Joda mpanao ralia zany fa Joda rahalahin'ny tompo. Joda andininy fahefatra. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy tompo manao hoe ary misy olona sasany efa niditra misokosoko, izay voasoratra fahiny ho amin'izany fahameloana izany, dia olona ratsy fanahy izay mamadika ny fahasoavan'Andriamanitra ho fijejojejoana sady nandà any andriatokana dia Jesosy Kristy tompontsika. Andriatokana Jesosy Kristy tompontsika. Tadidio fa misy olona maka ny toeran'i Jesosy amin'izao fotoana, manapatra fahefana. Izy mipitarika, tsy hoe izay tenenin'ny tompo tsony fa izay teneniny. Manala n'ilay andriatokana dia Jesosy Kristy hoe any Kristy ny fahefana fa lasany aminy. Dia tandremo rehefa miteny hoe izao ny tenenin'ny mama ihany na i dada ihany na neny toy ihany na dada toy ihany, fa inona ny tenenin'ny Baiboly? Fa inona ny tenenin'ny Baiboly?
fa misy ny tenenin'olona ny zava-dehibe aminy fa tsy ny tenenin'Andriamanitra. Zay mahatonga antsika mpiara-maka ny baiboly aprisiana maka baiboly satria tena miteny io tenin'Andriamanitra io. Fa rehefa tratran'ireny ianao dia manipulen'ireny olona ireny. Tsy maintsy makany mama ihanina na nento ihanina na dada ihanina na dada to ihanina na impaminany ihanina na zao ihany dia manjary lasa goro eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray ireny. Dia ny tenin'ireny ny an'olona fa tsy ny teny izy tenin'Andriamanitra. Ary reny tena manapatra fahefana na amin'ny fiainan'ilay olona na amin'ny fananan'ilay olona na amin'ny zavatra ataon'ilay olona. Tsy io ny vadinao nomeny Jesosy. Iza miteny anao hoe tsy io tokoa. Fa ity nomeny Jesosy ianao. Tonga dia avany dia zao hoe amin'io ny fananao dia meo an Jesosy. Daholo. Manipulateur. Ny fiainanao tsy ianao tsony mitondra azy fa izy mibaiko. Ka rehefa misy atao tsy maintsy manontany any aminy aloha. Misy ve zany azafady? Ha? Tena zava-doza. Indrindra moa fa antamatavy any maniry ohatry ny anina ny fampianaran-diso ny mpampianatra diso. Dana mba makany tamatavy fa any misy fanatena io satria ny vavadin'ny filazantsara. Dia be dia be no zavatra alefa ny devoly koa ny mba fivavahana any amin'ny faritra iny. Marita karazan'olona hafahafa be dia be ianao any. Dia mila mitandrintsika. Mampiditra inona ozy izy? Olona naninona? Miditra misokosoko. Izay voasoratra fahiny ho amin'ny inona? Fahamelohana izany. Dia olona ratsy fanahy izay mamadika n'inona? Fahasoavan'Andriamanitra. Mamadika ny fahasoavan'Andriamanitra. Ny amonjenanao dia tsy maintsy manao an'izao. Tsy maintsy manome an'izao. Tokony hanao an'izao. Inona ny mahasamihafa azy ny dadarabe? Tsisy mahasamihafa azy. Fa izy fotsiny mitony tena ohatriny hoe mampiasa Andriamanitra ao anatin'ilay izy. Mampiasa inona? Fivavahana. Fa tena mitovy amin'ny dadarabe. Tena lasa manodina ny sain'ny olona. Tsy saina sy heritreritra tsony. Azo zarao? Sao dia tsisy an'izany akory ary. Za tamin'ny andron'ny Joda ihany. Manala ny olona fahasoavan'Andriamanitra ho fijejojejoana. Sady nandany izy. Ny andray tonga da dia Jesosy Kristy tompontsika. Miteny Jesosy izy. Fa Jesosy aoriana fa izy aloha. Ara izy miteny Paoly dia zao hoe manafa tahaka ny anafan'ny Kristy aho. Azarao. Zany hoe izy indray n'inona? Devant but. Fa ahoana ny sisy Paoly? Manafa tahaka ny anafako an'izy. Zany hoe raha manahaka amin'ny Paoly dia iza ny tokony taratra ao aloha ao. Zany natao hoe mpanompon'Andriamanitra tena izy. Fa ny olona mpanapatra fahefana dia izy ny tompon'ny lakile. Amin'ny fiainanao rehetra izy ny tompon'ny lakile. Dia za tena mahalala olona, tena malahelo mihitsy aho. Isaky miteny dia io olona teniny ohatra hoe tena io ny Andriamanitra. Io no inona? Zay teneniny io. Tena enjana ilay fanahy mamitaka. Enjana. Fa raha voataiza amin'ny tenin'Andriamanitra ny olona dia zao. Mitody. Ahoana ozy izy ny tenin'Andriamanitra? Ahoana ozy izy Jesosy? Iza ny fahefana faratampony eo amin'ny fiainao? Jesosy fa tsy olona. Mpanompiany reny. Fa Jesosy no izy. Azao? Reny tsy manao ohatry ny apôstôly hoe tonga. Dia nikoka teo amin'ny olona. Dia bravo, mila mikoka eto aminay mihitsy fa zay ngeny izy. Fa ahoana ozy izy ny apôstôly? Aza mikoka eto aminareo. Fa maninona? Olombelona tahaka anareo ihany zay. Azo arao ve? Ndika zany ny ahafantarana n'ilay tena mpanompon'Andriamanitra dia olona manana fanetretena. Aoka aminareo sain'izao izay tao amin'ny Kristy Jesosy koa. Nanana ny endrik'Andriamanitra dia nofohanany tena. Naka ny endriky ny mpanompo. Ny olona maka ny toeran'i Jesosy Kristy dia efa voasoratra fahiny fa maninona ozy izy? Fa izay voasoratra fahiny ho amin'izany fahamelohana izany. Dia olona ratsy fanahy. Ratsy fanahy.
ary reny olona abuseur reny de mpanapatra fahefana reny de ratsy fanahy masika manao azo inona tsy ahitanao an'le hoe vokatry ny fanahy azoko le izy de inona ihany koa ny fampianarana mila tadidina tandrovana ro mpampizara misy olona de hitarika fizarana fampisaratsarana no nanirany devoly azy tety an-tany tena le olona mpanakotana ampizara fiangonana ampizara fianakaviana ampizara mpivady ampizarazara olona ny tena ataony ary misy tena zany mihitsy ny mission de hoy Joda 7:10 sy 7:20 vakina amin'ny anaran'ny tompo manao hoe fa tsarovinareo ry malala ny teny voalazan'ny apôstôliny Jesosy Kristy tompontsika fahiny fa efa nilaza taminareo hoe izy amin'ny andro farany de izy mpaniratsira mandeha araka ny filaniny ara-tsi-panahiny ireo no mahatonga fisarahana de olona araka ny nofy ihany fa tsy mba manana ny fanahy amin'ny andro farany de izy mpaniratsira mandeha araka ny filaniny ara-tsi-panahiny ireo no mahatonga inony fisarahana ary jerenareo fa zany mila hitandremana am'izao fotoana fa misy karazan'olona de niana sara sarana Jesosy mamonjy Jesosy mpamonjy le Jesosy fa iny voazarazara fa misy miditra amina toerana anakay de ny mission ampanaoviny tompo azy de mpizara fiangonana mizara roa miankina tsy miankina makatso makeroa tsy avy amin'Andriamanitra zany inona ny vavaka nataon'i Jesosy raha eo mangataka aminao mba tahaka ny vao nampianatra Jesosy de zao ny nataony sambatra ny mpampizara zange zao miteny abuseur hoy sambatra ny mpampizara fa izy atao hoe zanaky ny devoly fa nohatra am'izany le sambatra ny mpampiavana izy natsona hoe fa nydikany hoe mpampizara na nydikany hoe diviseur amin'ny teny latina natao hoe diviseur de hoe diabolos nydikany teny hoe diabolos de diviseur na mpampizara ka rehefa misy ny fisarahana misy asan'ny devoly ao azarao de tandremo fa aza taritaritin'olona am'ty fisarahana ty do tsika isitaka do tsika hiala tsisy Jesosy ato fa hatram'izay taisy Jesosy fa raha katsahanareo amin'ny fonareo marina tokoa de ho hitanareo aoka mba tsisika kristianina mihitsy no hipetraka am'ireny fizarazarana reny fa tsy fitoviana misy foana fa sambatra ny mpampiavana fa izy ny antsoina hoe fa ny mpampianatra diso le mpampianatra santo le mpampizarazara de ny ataony de mikopakafo tsy mety aiza moa reto misy an'izany hoe fiangonana tonga lafatra zany raha mbola eto ambony tany tsy mbola misy an'izany raha tsy tonga ny tompo zao misy ninona fa tanterahana fa tsika rehetra zay mijoro anaty an'Andriamanitra na fiangonana na olona azotsika iraina daholy fa io olo io de le mpitarika taille crayon fa tsy mba mpitarika gomo mpitarika karazana taille crayon io fa tsy gomo hainareo ny taille crayon mandrangitra fotsiny ainy de ny zavatra ataony de mandrangitra de ny zavatra tsy mety foana ny matetika maninona ampianariny reny olo reny le zavatra mampisaraka foana ny maninona kopakopahany fa tsy ny zavatra mampiombona fa ny fanohatra mpitarika taille crayon de mpitarika goma mpitarika rehefa goma de zao raha olona normal la mampiasa goma ny zavatra diso ny fafana tsisy mamafy fa zavatra marina zany mihitsy ny diso ny fafana Jesosy Kristy tety tany tsy taille crayon fa goma na mafany fahasotsika rehetra fa raha taille crayon izy tsisy tafajanona tetsika
io kampo nanao an'izao de nanao an'izao koa de nanao an'izao de nanao an'izao marina nge zany fa saingy zao ny am'rano Kristy de tsisy fanamelohana intsony zay ao amin'ny Kristy Jesosy azarao fa ny papizara de mametraka sentiment de culpabilité mikopaka faratsiny atonga inony fisarahana ozy izy amin'ny andro farany de izy mpaniratsira mandeha araka ny aratsipanahy ireo ny mahatonga inony fisarahana de misy olona reny mpampizara fiangonana reny vita ny mission ny ato de miala amin'io fiangonana io izy de mizara le fiangonana de mifindra le fiangonana dray hafa dray izy de tonga de izy draiky manakotanao de mizara dray nao de makary de izy te misy problème mihitsy ato misy problème nefa izy mihitsy ny problème azonareo ve fa betsaka zany eto Madagasikara any tsisy zany fisarahana zany sur am'izany ve de misy ndrainy ireo mpandokandoka misy ireo mpandokadoka ary ny mpampianatra mpandokandoka de anao zay afalifaly anao fotsiny izy eo tsy miresaka zay fahotana sy fahamasina zany izy fa inona mahafaly ny olona de zay ny resahana tsy miresaka zay fiaina manjaka zay zany fa ataovy zay mety fa ny andro fety fa mampiatra tenin'Andriamanitra ihany izy ary eo le manao an'le hoe théologie libérale tsy miresaka fahotana zany tsy miresaka fahaverezana amin'ny afo be zany fa ny anazy de zao Andriamanitra de fitiavana Andriamanitra de fitiavana tian'Andriamanitra daholo tsika zao tsika tsy diso ane zany fa saingy zao tsy mitaiza ny olona hiala amin'ny faharatsiny fa hatamana ny olona amin'ny toerana misy azy tsy le mampanao fampianarana diso ihany ange no le hoe miala amin'ny fampianarana le diso ihany no izy fa le tsy milaza n'inona ihany koa ny fahamarinana ny fahamasinana Timoty 2:4-5 fa ho avy ny andro zay tsy azakan'ny olona fampianarana tsy misy kilemo fa angididy ny sofiny de amory mpampianatra ho azy araka ny filana izy ary ampiala ny sofiny amin'ny teny marina tokoa izy ka ivilo amin'ny ankanokano ka na ny toriteny aza ohatra ny tena hoe lasa teatra misy manao toriteny araky poezie ny anaovany azy afalifaly le olona fotsiny fa tsy hitondra inony fiovam-pitondratena ary misy tena tiany mihitsy hoe tiako be miangona any satria tsy voakitikitika mihitsy n'inony ny fahotany sy ny tsy mety ataony de misy mpanompon'Andriamanitra tena ohatr' zany satria maninona raha vao mikitikitika fahotany eo tsy madorakitra mpanankarena raha vao mikitikitika eo de rohan'ny olona ato amity de misy moa miteny zany mihitsy paster tsy mila miresadresaka zao fa ianao zay manakaramanao de jerena koa le mpitandrina tena tsy miresaka fahotana sy faratsiny zany ary izy mihitsy ary maprisika voaraisina ampandrainy ankizy ody anareo zao de anao fety aza vela isy anameloko anareo na amin'ny sotroanareo na amin'ny ataonareo inona ny dika zany misy hevitra ambadika zany nanatrika fandraisana fanasany tompondray ndre mandeha fanokanana ankizy katekômena de zany mihitsy ny tenen'le paster aza vela isy anameloko anareo na am'izay ataonareo na am'izay hosotroanareo fa dana mifaly fa isy zao mety tandreo misy hitsanganao le nentoanareo reny de zao hoe tsitraky ny tompo zao aza miaino zay afaly anareo atao le retsy vita amin'ny fanasan'ny tompo de miakatra am'izay mifanasan'ny ry Jony mpandeha tongotra zay tsy mahay alao tsy hay ihany noho izany aza mararendo anao raha ohatra ka kasikasihan'ny tenin'Andriamanitra ny fonao sy ny fiainanao tsy mety ataonao
fa izany ny ilana ny tenin'Andriamanitra. Hanala ny faharatsiana sy ny tsy mety eo amin'ny fiainanao, fa tsy ny pasopasoka daomy. Fa be dia be ny mpampianatra manao zay hipasopasoana ny fiainan'ny olona. Dia tiany mihitsy reny, dia miara amin'ireny pastera na amin'ilay mpitondra. Aty a Madagasikara ihany ho tsisy an'izany. Siècle de changement, taonjaton'ny fiovaovana. Vokany manangana olona koa devoly, ireo mpitondra zava-baovao hafahafa. Ireo mpitondra zava-baovao hafahafa. Tsy réformateur fa innovateur. Dia betsaka amin'izao fotoana no te hitondra fanovana. Tsy mety zao fa mila hovaina amin'izao, hovaina amin'izao. Ary ny tena zava-doza, ny fotom-pinoana mihitsy ny maninona? Hovain'ny olona. Hifanaraka amin'inona? Ny filany. Zay mety aminy. Amin'izao fotoana be dia be ny karazana baiboly a. Dia misy baibolin'ny LGBT. Oui! Tena misy ny baibolin'ny LGBT any andafy any. Baibolin'ny lesbienne sy ny homosexuel. Fa hafa ny traduction ao anatiny. Be dia be ny zava-baovao. Dia hitanareo niafatra Paoly tamin'ny Timoty dia zao. Timoty voalohany toko voalohany andininy fahatelo. Amin'ny anaran'i Jesosy, toy ny nangatahako anareo hitoetra any Efesosy rehefa akany Makedonia ao, mba andidinao ny sasany, tsy hanao fampianarana hafahafa. Tsy hanao fampianarana hafahafa. Fa amin'izao fotoana misy fampianarana hafahafa. Hitanao hoe tsero ao Facebook ao moa dia mahita raha ianao. Za zao vao miregle problème ny ankizy, tia mienoeny fampianarana ity. Tratra ny fampianarana diso tao amin'ny Facebook tao. Dia ino ny marina, satria misy fanamepitanga ao anatin'ireny. Izay ny teniko hoe rehefa mbola tsy matanjaka amin'ny fiainam-panahinao satria mijerijerina manaraka hoe ndia natsika fiaraha-sarea, dia aza mafanafana fo. Rehefa mazaka taolana amin'izay ianao dia mandehana. Fa rehefa rononom-panahy, aza mandehandeha zany fa ho an'ny olona ohatry ny mihinana inona any ianao. Fa betsaka ny manao fampianarana hafahafa amin'izao fotoana. Dia ohatry ny mahasarika ny tanora. Ilay traditionnel loatra. Fa zao no aniny. Dia jerenao nefa fotom-pampianarana any. Tsisy fakany. Midoroboka fotsiny fa tsisy fakany. Any ka mora maninona? Mora mirodana. Mora mirodana. Ary zay mitenen'ny tompo hoe tsy ianareo no nifidy hafa n'izany fidy ianareo, dia nanindry ianareo mba handesy amoa ary aretany vokatrareo. Ny faharetany dia mari-pamantarana fa Andriamanitra ny nampisy an'iny zavatra iny. Rehefa tsy avy amin'Andriamanitra io izy Nikodemosy dia maninona? Rava ho azy eo. Rava ho azy eo. Fa raha avy amin'Andriamanitra io tsy mahatohatra an'io. Dia ny innovateur miova androany dia miova indray rapitso dia hovaina kely le fianaran'ny fiangonana androany dia afaka ritaon'izay hovaina dia samy manova. Dia tia te hanova dia tia koa manova. Dia misaratsaraka kely be dehibe, misy zanam-piangonana kely be dehibe satria innovateur daholo. Tandremo fa be dehibe ny fampianarana hafahafa. Amin'izao fampitoana misy antsika izao, be dehibe ny fomba hafahafa amin'izao fiainana misy antsika izao. Dia hoy izy nianatra ho an'ny Hébreu. Hébreu toko 7:7 amin'ny anaran'i Jesosy, aza mety avilin'izay fampianarana maro hafahafa ianareo, fa tsara raha ampiorenina amin'ny fahasoavana ny fonareo, fa tsy amin'ny anina izay tsy mahasoa ny mahavatra azy. Aza ampiorenina amin'ny zavatra hafa,
le anina zany le zavatra mahafaly anao, mety an'ny kibo, hoan'ny fo, hoan'ny saina io, fa indraindray le hoan'ny masoko hoe mahafinaritra hoe wao, misy lumière be mihitsy le izy, zao ny sonao, le hoan'ny nofo ny tena betsaka fa tsy le hoan'ny inona fanahy. Ary amin'izao fotoana ny ankizy ny tanora ny mila tezaina amin'io. Za tena adolescent anankitelo ny zanako, tena teneniko hoe tandremo ro zanako malalako, fa tsy zay mamirapiratra no izy, fa indraindray tady vao fitagreny innovateur, mampiasa teknôlôjia sy ny zavatra rehetrarehetra reny ny olona. Fa rehefa jerena le afatra hafahafa. Ary tezao ny ankizy amin'izao fotoana, tsy orona amin'ny zavatra hafahafa fa miorona amin'ny tenin'Andriamanitra, tsy orona amina forme fa hijeriny fond. Fa be dehibe nge ny tanorana ny tena enjehany io amin'izao fotoana e, milaza aminareo ny tanora ny tena enjehany io, dia mila mieritreritritsika ny amin'ny fitaizana ny ankizy. Fa zao ny mila tadidina alohan'ny tenen'ny mpanoratra ny Hebreo ny hoe misy mampianatra anao hafahafa, ka raha zavatra hafahafa dia miovaova foana ny zavatra ampianarina. Dia indraindray fampianarana hafahafa. Dia nisy le raha naman'izay zany ny resaka tampoko, dia izy mampianatra amin'ireny fiangonana zandriny, tsy ny fiangonana zandry rehetra ny tsizy be lehibe amin'ireo ny tena ao, fa misy tsy ao. Dia rehefa mandeha dia mitoro-teny ianao zany, dia fa tsy mahita tenenina dia mandeha aloha dia alleluia alleluia, mieritreritra hoe inona indray no tenenina. Haza mba manao an'izany sy ao fa tena gravy ane zany, mieritreritra zavatra tenenina zany a, dia mandehandeha eo fotsiny alleluia alleluia, dia avy eo miteny zavatra. Dia jerenareo fa ny olona mampianatra hafahafa tsisy lohany tsisy vodiny zavatra ampianarina, tsy hitanao ny fototra amin'inona amin'ny tenin'Andriamanitra zany, fa ohatra manao izay mahafalifaly olona. Tsy ny alenoa ny ratsy akory a. Za rehefa mampianatra any pentecôtiste na assemblée de Dieu na any amin'ireny finoana sy fanasitrana na ohatra tena manao alleluia sy amen mihitsy a, fa rehefa any amin'ny FGK mary avy amin'ny lalao amin'ny tompo. Zina maharatsy an'izany amin'ny fiangonana zokina dia tonga tahaka ny zokina, amin'ny fiangonana zandry tonga tahaka ny zandriny, fa ny votoatin'ny fampianarana tsy miova. Dia inona? Jesosy Kristy tsy miova, omaly sy anio ary mandrakizay. Tsy maninona raha ovaina ny forme, fa ny fond tsy miova. Fa ny innovateur ninona mihitsy novaina, ny fond mihitsy novaina, lay afatra mihitsy novaina, hovaina. Ary misy tsy menatra manova tenin'Andriamanitra mihitsy. Ozy izy le zokibena izay hoe manova tenin'Andriamanitra ny olona. Paoly ny teny tamin'ny Timoty nanao hoe misy toto vai kely ianao noho ny fahosahosanao matetika dia hovaina, misy toto vai matetika ianao noho ny fahosahosanao kely. Azo zako ve zany? Fa Jesosy tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Amarana manoloana an'ireo a mpitarika sy reo fampianarany diso dia mila mijoro isika. Aza miady hevitra amin'ireny, aza mandany andro amin'ireny, ny tokony ho ataonao atao, aza lany hiady hevitra amin'ireny. Misy ny teny anao maninona ianao raha manao débat ireny amin'ny télé mihitsy, inona koa ny andehaniko andro amin'izany? Ny ataoko ny tokony ho ataoko, dia inona ny tokony ho atao? Eno tsara ty teneniko anareo ty, tanterao ilay iraka lehibe indrindra. Hainareo ny iraka lehibe indrindra? Mitoriny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Hainareo ny fitiavana lehibe indrindra? Tiavan'Andriamanitra amin'ny fonao rehetra, ny sainao rehetra, ny fanairinao rehetra. Tiavany namanao tahaka ny tenanao. Zany no iraka lehibe miandry antsika, mitory ny famonjeny ary mitory fitiavana. Azo zareo? Fa rehefa tsapany olona ny fitiavan'i Kristy dia hiteny hoe tompo ao aiza moa izay ao aminao no misy ny fiainana. Tsy rehefa tena ny raisiny olona ny famonjenao amin'ny Kristy, tsy miala amin'io izy, na esorina aza ny aiko.
tsy miala amin'io noho izany ny fampitanany finoana ka ny eken'ny olona any jesosy kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainany manokana no tanjotsika raha tsy tiana ho tratry ny inona ny olona fampianarany diso ary zay nge na tonga amin'ny paoly ny teny ninitsy na lala zavatra hafa teo aminareo afa-tsy kristy ditra fa kristy nanao fahagagana maninona tovy amin'ny baibolitsika eny are teny izay mihitsy le izy ninitsy na lala zavatra hafa teo aminareo afa-tsy kristy indritra fa kristy vao omboteo ambony azo fizay tsy le fahagagana fa izy nandatsaka ny rany amonjy anao no zava-dehibe indrindra azo zareo ve zany azafady ka nytanjona dia atonga ny olona anaiky ny kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainany rehefa manana ny kristy ny olona dia mifototra amin'ny kristy ary mifikitra amin'ny kristy dia hiteny hoe inona no asaraka amin'ny fitiavanao jesosy fahoriana ve fahantrana ve fahafatesana ve tsisy asaraka noho izany ndao toriana ny filazantsara dia inona ny filazantsara toriana reto efatra reto no mitoetra inona finoana ny fanavitenana fitiavana dia inona ny faefatra fitiavana lehibe fitiavana zany miveritro aza mba manao tsenjeo reto no mitoetra voalohany ny fitoriana ny filazantsara dia ny fitoriana an'Andriamanitra masina Andriamanitra fitiavana zay ny mila toriana zay ny mila mbara Andriamanitra dia fitiavana fa Andriamanitra dia masina Andriamanitra dia masina fa Andriamanitra dia fitiavana ka raha olona tsy mitory anao amin'izany mampieritreritra ihany satria ny fahalalana an'Andriamanitra fitiavana Andriamanitra masina mahatonga anao ana fiainam-pahamasinana sy fiainam-pitiavana ihany koa azonareo dia miaina ny fitiavana ao anaty fahamasinana ianao ary miaina ny fahamasinana ao anatin'ny fitiavana ianao fa misy olona miaina ao anatin'ny fahamasinana anatin'ny fahasiahana masika be mitsaratsara olona le olona mbola tsy mitovy aminy akory amin'io fa ny olona manana fahamasinana dia fahamasinana ampitiavana no entiny ary ny olona manana fitiavana dia fitiavana amin'inona fahamasinana fa tsy hoe Dieu est amour faisons l'amour pas la guerre misy ange zany fa lazaiko aminareo fa ny fitiavana dia tsy maintsy ao anatin'ny fahamasinana ary ny fahamasinana tokony ao anatin'ny inona fitiavana ampahamasinana ary zay le hoe oroka masina fa tsy oroka mampieritreritra misy oroka fafo ok faharoa rehefa olona ny tsy mampianatra ny olona ny ota mampanota ny rehetra sy ny voka dia mampieritreritra fa toriana Andriamanitra fitiavana sy fahamasinana fa toriana koa ny amin'ny fahotana rehefa miaraka amin'Andriamanitra ianao dia miala amin'ny fahazaran-dratsinao ny fahotanao ny tsy mety ataonao fa ny fahotanao reo no hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra ka dia tsy miaino izy na hivavaka tahaka ninonao azy ianao mila toriana amin'ny olona amin'ny fahotana fa draindray ohatra ny manahirana ny vie privé an'izany ao anao izy izy ny tompo raha mahita ny rahalanareo manao ratsy ianareo tsy tenenina anareo ho adinina aminareo eo fa raha teneninao izy dia izy no vo amin'ny ataona fiainao afaka ao anatrehan'Andriamanitra izy hoe inona ny idirako aky tena misy idiranao amin'ny fiainan'ny olona manodidina anao misy idiranao manoloana ny fiainan'ny mpanota hitory ny fitiavan'Andriamanitra sy ny fahamasinana mba ialan'ny olona amin'ny fahotana raha tsy zany ianao maninona le mpisafosafo olona fa rehefa mitondra ny afatry ny filazantsara Jesosy Kristy amin'ny maha izy azy sy ny asany rehefa fantatry olona ny fitiavan'Andriamanitra sy ny fahamasinana fantatry ny olona ny ota dia hitany olona ny vahaolany ao amin'ny Kristy
maizy azy sy ny asany. Ny maizy azy tena olombelona izy tonga tetỳ tany fa tena Andriamanitra koa izy. Ny asany maty mba ho velona isika. Ny asany de anarina ny lavo. Ny asany de hitady ny mpanoto. Ny asany de hanasitrana ny torotoro fo. Tsy Jesosy masika fa Jesosy fitiavana. Fa be de hoe mitohy ny Jesosy ohatrany hoe Jesosy tena le hoe ohatrany gendarme pety Jesosy zao pety Jesosy bafafa ny Jesosy nareo Jesosy bibedy tandremo raha mbola mananjanaka kely ka zatra miteniteny pety Jesosy fa tsy tiany Jesosy pety Jesosy tonga de ny mazy raisa de ohatra maîtresse tazona bateau kely de mipedy pedy tsy tan'ny Jesosy fitiavana. Misy ve zany? Non, fitiavan'i Jesosy, ny maizy azy ny Jesosy, ny famonjeny Jesosy, zany notoreo. Ary rehefa voatorin'izany ny olona, de tezao ny olona hanana fiainam-pakatoavana. Amin'ny alàna ny fibebana sy ny finoana. Rehefa fantany Andriamanitra fitiavana, tsapa ny fahotany, hita ny famonjenao amin'ny Kristy, de miaina amin'inona ny ao ambadik'izay, fiainam-pakatoavana amin'izay. Ary zay nahatonga an'i Jesosy hoe raha tia ahy ianareo, de nanao ny asako hitory ny tenin'Andriamanitra. Zany ve ny tenen'ny Tompo? Tsy samy tetsoy. Raha tia ahy ianareo, de hitandrina ny teniko. Fakatoavana. Ary zany milita izanany olona. Tsy mankato olona, fa mankato an'Andriamanitra voalohany indrindra. Dia hainao ny mankato ny fahefana rehetra izay misy ao aminao. Tsy matahotra olona, fa matahotra an'Andriamanitra aloha. Zay vao mahay matahotra olona. Fa be de hoe matahotra olona fa tsy matahotra an'Andriamanitra. De ozy le resaka zay hoe be de hoe matahotra tsinonalika. Fa tsy matahotra ny tsiny vokatry ny fahotana taona. Tsinonalika natao. Fa mila matahotra an'Andriamanitra ianao, de ny fatahoana an'Andriamanitra de fakatoavanao an'Andriamanitra. Ary rehefa tena tezaitsika amin'izany ny olona, de matahotra an'Andriamanitra, indrindra fa any amin'ny tsisy pahita. Ary zany ny tena afantarana fa tena nanana ny tompo ny olona anankiray, izy any amin'ny tsisy pahita. Azarao matahoana an'Andriamanitra, indrindra fa any amin'ny tsisy pahita. Ary ny fahaefatra farany de zao hoe vokatry ny famonjena de ny fanamarinana sy ny fanavaozana. Rehefa tena nandray ny filazantsara ny olona, de hitany eo aminy vokatry ny famonjena. Inona le vokatry ny famonjena? Miaina amin'ny fanamarinana izy. Miaina amin'inona izy? Fanavaozana isan'andro isan'andro. Satria maninona? Izy tsy marina fa no amarinina. Izy tsy masina fa no amasinina. De isan'andro izy tsy manaiky ho tratry ny inona fa namelo antena. Fa isan'andro izy de miezaka manavao ny fiainana, iaina n'inona? Fiaina mpamasinana. Azonareo ve azafady? Azonareo ve zany? De reo ny torina. Ka raha vao olona ny tsy mampianatra an'ireo, afatry ny filazantsareo, fampianaran-diso zany. Raha vao misy ray latsaka am'ireo, fampianaran-diso zany. Azontsika? Fampianaran-diso zany. Fa ny fampianarana marina de zao hoe mampianatra ny olona an'Andriamanitra, Andriamanitra de fitiavana, Andriamanitra de masina. Ny fampianarana izy de zao hoe tandremo ny fahotana, fa io no mampisaraka atsika amin'Andriamanitra. Ny fampianarana marina de zao hoe ao am' Jesosy Kristy ny vahaolany fiainanao rehetra. Fa tsy aty amiko, na any amin'ny fiangonana, fa ao am' Jesosy, na any amin'ny fikambanana. So de makaty amin'ny ligligy aty fa tsy aty ny tena vahaolana fa ao am' Jesosy, fa manjary milingilingy aty fotsy ianao. Fa raha Jesosy ny tediavinao aty de tena mahita ianao. Azareo? De rehefa manana ny Kristy nefa ny olona, de tezao ny olona anana fiainam-pakatoavana. Ka raha olona mitaizanao, mampianatra anao, tsy hampianatra anao ankatoan'Andriamanitra, iainanao amin'ny tena fibebana sy ny finoana, de mampieritreritra zany. Ary rehefa manana Andriamanitra ny olona, de tezao izy. Iaina ny vokatry n'inona?
famonjena. De n'inona fanamarinana sy ny fanavaozana. De manjary manana ny vokatry n'inona vokatry ny fanahy. Galatiana 5:22. Fintiny de zao. Voalohany, ny ambassadeur lehibe indrindra ao amin'ny Satana de tsy ny mpanao politika na ny franc-maçon. Tsy any problème, sao de disy problème tsika. Fa ireo mitony tena ho mpanompon'Andriamanitra kanefa sandoka. Reny ny tena danger. Tsy lay fahavalo avy any ivelany, fa le fahavalo ao anatiny manimba ny fiainana kristianina. Reny ny tena mila hitandremana. Azo arao. Le tafiditra ao anatiny ka mila samy tenitsika hoe zay rehetra miteny hoe mpanompon'Andriamanitra de tena mpanompon'Andriamanitra, fa misy tokoa mpanompon'Andriamanitra fa misy toy ny sandoka. Satria reny ny ataony devoly de mahatonga ny olona tsy aloana ihany tsy mivavaka ny jereo misy mpivavaka de mba mijerena reo commentaire amin'ny Facebook zao masika mpivavaka ny olona. Tena masika jereo rehefa manao émission izy ty l'invité du jour e. Rehefa manao émission azy ka mpivavaka ny eo jereo ny commentaire ny olona fa masika be. Satria be de be mpivavaka hafahafa tsy inona kosako. De ataony olona sobika ray tsika menakavy. Fa zany ny afiatseny devoly. Satria sineny reny de tsika rehetrarehetra no voa ao anatiny. Ny tena fahavalontsika de reny. Ary mila midénoncer any reny tsika hoe tsy namanay reny. Ary reny ny tena ataontsika hoe tsy namany aho. Fa zao, reny ataontsika hoe tsy namany aho. Tsy namany reny tsika. Azarao. Ny tanjony reny de ny analany olona amin'ny fotom-pampianarana marina. Azareo. De le zavatra nyresako anareo anankidimy teo le fotom-pampianarana marina. Azareo. Mampianatra momba an'Andriamanitra ny fahotana ny amin'ny Jesosy Kristy, ny amin'ny fiainam-pakatoavana, ny amin'ny vokatry ny famonjena. Fa ny analany olona amin'izany ny tanjony. De tsy manao fanafiana amin'ny vantana ny tafiny, fa miasa toy ny mpitsikilo miafina. Miditra tsokosoko amin'ny san'Andriamanitra. Karazany ohatry le inona? Le mercenaire. Mody miditra ao izy. Monsieur missionnaire ay mercenaire. Ary zany enge manomba fivavahana be dehibe amin'izao fotoana e. Be dehibe tsy missionnaire fa mercenaire. De manangana mampiditra mpanompon'Andriamanitra ao izy. Nefa olona mpanompon'Andriamanitra homosexuel. De amin'izao teneny ao aminareo koa ary misy. Tsy ao aminay reny e. Fa hoe lambodimy tafody zanakodry. Tsy izy reny. Satria ao aminay ny vono alalana ny azo. Azo zareo ve? De tadidio mitetika Satana de feno fitaka. Fetsy be Satana. De ohatrany mandaitra amin'izao fotoan'izao raha tsy mampianatra ny teny tsy misy klema isika. Raha vao tsy mampianatra ny teny tsisy klema isika de ohatrany reny ny marina. De raha tianareo marina ny tsy marina de mila mangina ny marina. Zay fotsiny. Raha tianao marina ny tsy marina de mila mangina ny marina. Fa raha tianao fantatry ny olona ny marina de aza mangina mampianatra ny olona amin'ny tenin'Andriamanitra. Mazava ve? De mila maily foana isika amin'izao fotoan'izao e. Za tena miteny mpendraikitra mihitsy. Ary mbola amory mpendraikitra atao mpiara-maka ny Baiboly hoe mila mitandrina makamaka olona mampianatra any amin'ny département tsirairay avy any. Fa tsy hoe ianona malaza de atsona mpianatra. Attention! Amin'izao fotoana tsy maintsy miteny ny mpendraikitra hoe rehefa isy ampianatra, izy aloha le olona. Amin'ny mahatompona ndraikitra voalohany aho de za no adinin'Andriamanitra nataonao ao na niondrika. Fa tsy zay rehetra mampianatra tenin'Andriamanitra de izy. Azonareo? De mila sarotiny amin'izany kotsika. Fa be dehibe ny olo malaza amin'izao fotoana. Fa tsy ny laza n'le olona no inona. Fa inona ny tenin'Andriamanitra tsisy klema hoetiny. De hitanalo hoe karazan'olona rehetra teo. De zao no lazay ny tenin'Andriamanitra mamarana azy. Mamaky tsika manao hoe mitandremy ianareo fandrao vao fitaky ny mpaminany sandoka zay makao aminareo amin'ny fitafian'ny ondry. Fa ao anatiny dia ambodimy mitoha izy. Ny voany no ahafataranareo azy. Tandremo hoe. Fa be dehibe ny olona mampianatra hafahafa amin'izao fotoana. Matio 7:5-10 ka 5:20. Noho izany ry mpiara-maka amin'ny Baiboly. De zao ny tenen'ny Paoly
tamin'ny Timoty faharoa toko fahatelo andininy faefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo manao hoe fa ianao kosa dia mareta amin'izay ny anaranao sy nampiainonanao. Raha nampianarana anareo tato ampiaramaka amin'ny baiboly dia mitody amin'ny tompo, mifikira amin'ny teny. Zay ihany ny zava-dehibe. Jesosy nitokana mpamonjy tenin'Andriamanitra no fiainana omeny anao. Fa ianao kosa dia mareta amin'izay zavatra ny anaranao sy nampianonanao, satria fantatrao izay nampianatra anao izany. Fatro ny fony zaza ianao dia efa nahalala ny soratra masina zay mampahendry anao amin'ny famonjena amin'ny finoana izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Izay soratra rehetra nomeny tsindrimandr'Andriamanitra dia mahasoko fampianarana, fandresen-dahatra, fantsinyizay diso, fitaizan'ny fahamarinana mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra ho vonona tsara amin'inona mamaky baiboly dia fantatrao ny fampianaran-diso sy ny fampianarana mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra. Dia izay indray no fandarana ny arahantsika teto amin'ity fandarana ity. Misaotra ny tompontsika raha afaka omeny fotoana tahaka izao. Dia ny tompony hiaro antsika, mpianatra antsika amin'ny alalan'ny fanahy ihany koa manoloana an'izay resaka ny fampizarantsika teo. Dia tsika hivavaka. Raha eo misaotra anao izay ny amin'ny fotoana nomenao anay, fa ny irianay dia ny hamenonao ny fanahinao aty anatinay, ilay fanahy mpampianatra, mpanolotsaina, mpitaridalana, mpananatra, mba hahatonga anay ho lavitra ireny fampianaran-diso izay miely etsy sy eroa ireny. Dia ianao ihany koa no hampijoro anay saizara ny fiteny fahamarinanao amin'ny fitiavana, amin'ny fahitsina ihany koa. Dia apetrako am-pelatananao ny fiainan'ny fiangonanao, ny fiainan'ny fikambananao, ny fiainan'ny kristianina mety misy efa latsaka ao anatin'ireny fampianaran-diso ireny, dia tsy misy afaka mandresy lahatra afa-tsy ny fanahinao irery ihany. Dia ianao ihany koa no angatahanay hiasa ao anatin'izy ireny. Dia arovo Tompo ny olona izay tena mangetaheta te hitady anao marina, mba tsy ho tratrin'ireny ambodia mitafy hodi-janak'ondry ireny, fa ianao mihitsy no hiaro ny ondrinao, dia ianao no mahalala ny etaetany tsirairay avy. Dia aminao no hametrahana izay rehetra mahasoa anay sy ny asanao ihany koa. Misaotra Kristy Tompo. Amen. Dia miraro soa anareo indray namanareo Camille Falmanana amin'ny herinao toy izao indray raha mbola sitrapon'Andriamanitra. Samy tahian'Andriamanitra daholo.